arabaina tony voninkazo ianareo tsy dia ny lolo marevaka rovanginy reny tantely poiramamy rehetrarehetra omenanao avy atrano toko lasy toko vavy ireo vala amin'ny fisariana teo amin'ny 450 sy ny 535 avy taty amin'ny bet 261 omaly 11 12 16 42 zay 450 535 tsika 12 23 24 33 35 miandry anao io miandry anao a 84 millions 24 000 ariary ho an'ny 535 inona marina ary no ataondreo lehilahy rehefa tsy miasa tsy zany kosa e milalao quinte 261 zareo milalao mandritra ny herinandro ary mahazo mihoatra ny folo tapitrisa ariary ny tontony izay tsy tsatry ny hiakatra isanandro 3 ariary monja ny fandraisana anjara quinte 261 ilay lalao ho an'ny enjana bet 261 dia manolotra anao bango le fianakaviam-bendreo karatra kikisany eto amin'ny presto bet tsy fanao mividiny 2 ariary dia ilalao tsotra be tsy fahoarany tapakilanao ary safidira karatra bango kikisy tsy moramora ka sy ny gain 2 ampifanapo izy roa ary ny fitambaran'izany ny vola mety ho azonao tsapatsapao vitanao e miaraka amin'ny bango fa mety azonao hatramin'ny 4 tapitrisa ariary be zao manatona reo toeram-panjara bet 261 dia tsy fany tapakilanao fa miandranao re tapakila mahazo bet 261 mahazo sambatra ery sambatra ery sambatra izy mahazo sambatra ery manaraka ny PMU va ianao raha toka eny valiny dia ndaorintsika hiaraka ho ao amin'ny kianjan'ny Paris Vincennes indrayntsika hiadiny amboaran'ny Arietis atele mirefy 524 metatra arahantsika amin'ny 7 latsaka 10 minitra eto Madagasikara ary ao akaviny misy nitady 9 isan'ny mpandray anjara eto amin'izay le samy manomboka miketrika ny azy tandre mifangalataka base numéro 4 Jean-Michel Bazir numéro 8 Gabriel Gelomini fenoy ny banga aminareo ny belle chance avy aty aminay de 14 David Thomain 16 Eric Raffin 13 Nicolas Bazir mitandrema amin'ny outsiders 9 Damien Bonne 7 Mouy Bled 11 Jean-François Sené de laisser atsika 5 Anthony Duperche 12 Corentin Delbecq 3 Étienne Lefranc favori omenanao no 8 Gabriel Gelomini 10 Mathieu Abrivard 4 Jean-Michel Bazir numéro 4 ihany no coup de cœur atsika ho amin'ny rapitso reto dimy tonga voalohany avy aty aminay 8 10 4 16 14 inona marina ary no ataondreo lehilahy rehefa tsy miasa tsy zany kosa e milalao quinte 261 zareo milalao mandritra ny herinandro ary mahazo mihoatra ny folo tapitrisa ariary ny tontony izay tsy tsatry ny hiakatra isanandro 3 ariary monja ny fandraisana anjara quinte 261 ilay lalao ho an'ny enjana sambatra ery sambatra izy mahazo sambatra ery efa natolotra tamin'ny fomba ofisialy ho antsika rehetrarehetra anio fa 7 volana novambra le fisian'le vokatra vaovao avy aty ambet tsy nakory zany fa lay atao hoe quinte 261 resaka azakaza-tsoavaly ihany izy io 5 tirelira isika eto Madagasikara ihany no mikarakara ny resaka arabola ny korsakosany evany dia iry zareo avy any amin'ny Paris France ihany no manolotra atsika izany anetana atsika rehetrarehetra iaraka ilalao efa nisy roa zay nahita ny ordre satria nomboka tamin'ny latsinainy teo aloha no afaka androlaovina izy ity raha ohatra ka mahalinanao izany 3 ariary monja dia afaka amin'ny lalao ianareo ho an'ny tapakila anankiray ity azakazaka miaraka amin'ny quinte ity ohatra dia anokafantsika izany ka
ity misy azakazaka anankiray atolotra ao antsika ho an'ny raha pitso ao am-po izy ity ny tanterana iadivany ny prix de betarame azakazaka mirefy 2 metatra eo amin'ny terrain plat ary atsika amin'ny 3 ora sy 7 eto Madagasikara ao ankavanana misy antady ary 4 isany mpandray anjara. Ni base amzany dia ilay matokely 3 Marlène Meilleur, 9 Trolley de Prévost. Une belle chance atsika 1 Emilien Revolte, 7 Lily Le Pimp, 2 Vincent Denis. Outsider en zao 12 Lucas Rousseau, 14 Julien Auge, 8 Guedjkei. Délaissé 11 Monténégro, 13 Grosjean, 10 Maëline Eon. Favori 9 Trolley de Prévost, 12 Rousseau, Army 3 Marlène Meilleur. Coup de cœur à Yankou de Mexicain du Ramotukeliwa, Joké Tsara de Tsarizua, Marlène Meilleur. Itiar Nkenteti Pamzandi, 9 3 2 1 5. Bet 261 de manolotra anao Bango! Le fianakaviam-beandro karaza kikisana eto amin'ny Presto Bet. Tsy fanao mividiny 2 ariary. Te ilalao tsotra be, tsy fahoarany tapakilanao ary safidiora karatra Bango. Kikis tsy moramora ny gain sy ny gain 2 ampifanapo izy roa ary ny fitambaran'izany vola mety ho azonao. Tsapatsapao vitanao miaraka amin'ny Bango fa mety azonao hatramin'ny 4 tapitrisa ariary be zao. Manatona reo toeram-panjara Bet 261 dia tsy fony tapakilanao fa miandranao reo tapakila mahazo. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery Monaco ifandona amin'ny PSG makany PSG isika. Stade Rennes ifandona amin'ny Girondin Bordeaux makany Stade Rennes isika. Ampitsika lalao tenisy anankiray Novak Djokovic ifandona amin'ny Zverev Alexander makany Novak Djokovic isika. Reo lalao reo manome cote 3,31 karaha ilalao amin'ny lela vola ray alina renao mety azo ianao zany 33 100 ariary. Tony tamin'ny lalao mandroso dia vonona amin'ny fahafapotanteraka atsika mpanotrona ny Barea de Madagascar ny Bet 261 sy ny commune urbaine d'Antananarivo ka mifamitona teto amin'ny parviana kely anoloany lapitany tanàna mba hiatrehana ny lalao verina indray. Orakoraka be tsisy ohatr'izany ary nanaraka ny suspense hatramin'ny farany ireo vahoaka an'Antananarivo rehetrarehetra mampanantena anareo ny Bet 261 fanohana miaraka aminareo ny Barea de Madagascar hatramin'ny farany. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Iova kely amin'ny mahazatra zany tsika manombo zao satria mitsofoka ny Quintet 261 dia tsy hanaraka an'ilay bola metikodina anatin'ny vata fisariana intsony isika fa ny police de jeu kosa nefany dia eo manaramaso tsara izany ary ianareo any atokantrano afaka tonga aty rehefa milalao eto amin'ny casino Fomarolia Antaninarenina amin'ny evotrora sasany no atao izany DDB ireo mpijery manatrika noho izany dia nivalina ny loto sy ny police de jeu ihany no menanareo eto isanandro. Eno tsara ny valiny fisariana ny 450 35 36 10 et 42. Omenanao ihany koa ny valiny 535 25 14 7 13 8. Mivantana avy aty a Florida ny fisarian'ny Powerball atsika an'efa 7 volana novembre ndawari itady ilay 699 milliards ho an'ny master ary 69 milliards ho an'ny ticket flash. Voasarika voalohany dia ny 7 nanaraka anazy tao dia ny 4 fatelo voatsapaka ny 7 na ny 43 faefatra 5 dimy farantam-bola fotsy dia ny 2 na 52 ary ilay bola mena kosa dia 10 na 5. Valiny Powerball atsika androany dia ny 17 4 43 5 52 ilay bola menamena kosa 5.
et action eny ary zay koa nentina anaovana veloma sady manarana ny fandaharana aza diny za fa manongo zao tsy vitany hoe miaraka amin'ny PMU loto virtual bet vidéo bet powerball intsony fotsiny ianareo fa indrindra koa miaraka amin'ilay quinté 261 afaka ahafahanareo mitsapatsapa ny vitanareo sy manao ny ketriketrika rehetrarehetra mila laova fifara mahazo ianao mahay atoy veloma re